fa tao anatin'izay folo taona zay a be deaibe ny zavatra niova nanambady a ny zavatra tsy tiako ndreto ambonin'ny tany ary zavatra nanenenako indrindra nanambady satria taloha zany ianao tsy manana vady dia mikôtikôty sipa dia mitadidatsipa fa ankehitriny nenina ary makahery anareo lehilahy rehetra manambady oatray aho amin'ity fanambadiana ity ka ny fanterana dia tsisy fikatsonika fa le manambady mantsy zany eo zany fanontaniana mipetraka mihitsy aty amiko hoe ny fanambadiana ve misy lalàna ny lalàna mifeh azy angambany dia hoe raha misaraka dia mizara ny lova tsy zay ihany fa tsisy mihitsy ao anatin'ny fanambadiana hoe tsy maintsy misava telefônina le vehivavy tsy maintsy mitazona ny compten'le lehilahy le vehivavy tsy isen'izany sa nisy an'izany ve tsisy fa za zany tehiteny mihitsy aroany amin'ny fiainana rehefa tena nydiniako a ny ilako ny vehivavy a manasa trano a manasa vilia manasa lamba zay ihany dia iterahana fihinana koa ny ilana vavy akoatran'izay arakaraky ninny na lehilahy raha tsisy mavaly satria izy marina zany ny tsara fantatra vehivavy a izay lehilahy rehefa misaina dia anankiroa ihany ray ato dia vita izay lehilahy zany any tena hoe olona tsara indrindra eto ambonin'ny tany mahitsy ary mazava roa ihany dia vita fa ny vehivavy a tsisy azonao io vehivavy io rehefa miteny izy hoe aza mody dikan'izay mody amin'izay rehefa miteny vehivavy hoe amin'ny fito mody ianao aza tara dia aza tara fa zao sy pampameko anareo lehilahy androany rehefa tara mody hoe amin'ny fito rehefa samy tara efa samy ady any nefa rahana eo raha pitsomarena amin'ny fito mody ka tsy maintsy zay ny fifarany nge ady sady raha mody amin'ny fito maraina ianao a sady tsy tsara tare ianao a na vita fitompivavahana ny alina milamina tsara amin'ny fiainanako fa ianao ve ody amin'ny fito iny amin'ny fito sy fefa sady misy fofopofona kely zay zany antony fa zay moa zany le hoe araky ny resako teo zay avy any Ambatondrazaka fa mijery ny bandy atao Antananarivo zany tamin'ny Saint Valentin le tamin'ny zoma teo iny efa mivoatra ny olona amin'izao zany a amin'ny resaka fitiavana fa efa mba mitondratondra voninkazo ny lehilahy manatinatra zaro manasanazy kely misakafo ary inona sianaka ve hivaky lohany zany fa ianareo mbola tsy nahita hoe sianaka amin'ny kôtsipa tonga dia direct fa raha vao tsy points amin'iny dia efa samy miala tonga dia miala avy ohatsy oy angamanao ino ndra koa anao mba raha diandihana faty anah mitsy anao atika angina manao hoe aty anao ma tsy te hiadana zany koa tiana sipasianaka tonga dia samy miala fa laraky le nisorako anareo teo a no ianareo a zao zavatra iainako zao a amin'izao moa zany miara-miasa amin'ilay orinasa hoe ordocola zany a dia manao fanetanana dia mitety amin'ny Madagasikara fa tany Fianaratsoa vao aingana teo fa hoy ihany hoe ny teny Betsileo no teny tsara indrindra satria na miteny ry izy ohatry ny mihira zany salama nampiresaka an'le sipa zany satria alina ny andro arivariva mody masoandro dia tao anatin'ilay toerana anankiray hoe fisotroana zava-pisotro labiera dia manantona lay tovavy tsobolo fotsifotsy kely forma aizy izany dia nanantona dia nresahako izy dia natonako izy dia nanontaniako izy bonsoir
fa dia nitodiany a dia ozy izy hoe bonsoir. Iza ny anaranao? Larisa. Tena ohatrana tonga dia kivy be zany mieritreritra. Mba eritrereto kosa hoe miaraka matory amin'ny Larisa ianao dia ahoana izay raha Larisa. Sady tsapana mihitsy ela za vao vita amin'ny fitaopo lamesa anankiray raha zany ny fandehany a. Sady mijaly ianao ena fa dia Larisa moa hiady hoe. Za tsy miteny hoe ratsy ny Betsileo a, tsy izay mihitsy a, fa mahafinaritra. Fa nahita ady eo amin'ny parkage eo amin'ilay taxi brosy miainga eo iny a, dia miady ny Betsileo rola fa za nangala toerana dia nipetrahako mihitsy hoe hipetrahako ty revy miainga ty fa tsy nisy tao anatin'ny 80 taona. Terle tia! Ela aloha sasaka eo dia marasako an'elahy zay. Le anankiray mamaly koa zany amin'io a. Terro ary terre ny lafa iako fa vonina ne. Le aktivy hoe mitady hinona misy sa tena hitako any an-trano lahandray. Sianaka ve hiady ianao an'izany? Ne sianaka vo miala avy aho tonga dia hoe oaly zay raha ty ataoko. Laniany a. Ataoko mahita la ataoko mamaka laly a zalahy ty niany. Za tsy nitenika. Misy miandry teny ratsy fotsiny indray le sianaka variana anareo. Ny sianaka tompoko ny teny ratsy dia tsy teny ratsy ireny any aminay. Reny natao hoe haingo-teny. Asiana kely. Asiana kely a. Ifanarahantsika. Kely. Zay kely. Asiana kely ozy izy dia kely zany le iziko. Dia amin'ilay rehefa ilay mandeha zany a, dia mitety an'ity Madagasikara ty. Dia ny faritra atsimo Madagasikara, atsimo atsinan'ny Madagasikara. No anisan'ny faritra manamarika foana zany rehefa mandeha. Fa nahalevi tena mikoaten'le zany. Mialatsina amin'ilay vadiko any an-trano any izy. Zay moa mignon antena tsy maintsy mandrava. Fa miteny amin'izay ry olona tsy moatsinanareo. Fa tsy zavatra azoko nankely ary. Akory izy io raha? Eka sara be moa. Ay le sipa fa miteny za atorany aminao rehefa aveo fa me t-shirt dia vita. Ay zay ke tsy nandovola za anao ka nidika an'izay. Fa anisan'ny fiteny mahafinaritra fa tsy mety haiko. Fa haiko kely niany fa tsy mahay mihitsy ny fiteny avy any amin'iny atsimo, tena atsimo. Zany hoe mahazo an'iny Bekioky, Ambovombehandroy, Bekily iny. Fa le fiten'le olona any eritreretina hoe mpifankaty zany mifampiresaka le lasy vehivavy anankiray ao anatiny ao. Ina reny zavatra vita amin'izany fa nanao tsy akory akory ay volohaka hoe habaka toy izay tena havavako hoe daty zaho tsano haly tsika roa tsika roa. Dia le sipa koa mamaly mbola miakatra ambonin'izay le ton. Marina mafy mampijaly zany a.